Tapany voalohany amin'ireo lohatenim-baovao ho arahanao amin'izao alina izao. Miverina an-dakilasy miandalana ireo mpianatra rehetra. Manomboka ny alarobia ho avy izao hankoatrany amin'ny faritra Analamanga, Vakinakaratra, Anosy ary Matsiatra ambony. Nametrahana lamina kosa ny mikasika fanadinana ara-panatanjahantena amin'ny fanadinam-panjakana BBC ka ho atao antsoratra ireo fanatanjahantena ho ataon'olotokana. Efa azo atao ny fifandraisana sy fitaterana amin'ireo faritra efa misokatra ankoatra ny Analamanga, Vakinakaratra, Matsiatra ambony ary Anosy. Mbola ny fitaterana entana kosa nefa no ataon'ireo mpitatitra sasany laharam-pamehana amin'izao manoloana ny mbola fikatonany lalana. Tsy maintsy mitady hevitra afo mba hanomezana azy ireo mpamily ihany koa moa ireo kooperativa. Falatra marabantsika ny tokatra manaraka tapaka vaovao eto amin'ny TV Plus Madagasikara. Miarabanao indray ary amin'izao alina izao. Ny tapany faharoa amin'ireo lohateny no dia hoarosanao avy hatrany. Miandry ny fijoroan'ny URIMO na ny Unité de Gestion de Main d'œuvre hitantana tanteraka ireo mpiasa mpata entana amin'ny orinasa SMMC ny serana tsambon'ny Toamasina. Ity farany izay eo an-dalam-pananganana amin'izao efa nisy ny vola sy ny tombontsoa nomena ireo mpiasa ireo mialohana namindrana azy raha ny fanazavana. Vaovao ny fanatanjahantena dia andrasana ireo federasiona misaraka amin'ny 50 andray anjara amin'ny fifidianana izay voalohan'ny Union Africaine du Judo ho tanterahana ny Sali Dakar ny Senegal rampitsy. Ny andinindinim-baovao avy hatrany, miverina an-dakilasy miandalana ireo mpianatra rehetra manomboka amin'ny alarobia izao ankoatriny eto amin'ny faritra Analamanga, Vakinakaratra, Anosy ary Matsiatra ambony. Tsy maintsy anatin'ny fanarahana ireo fepetra ara-pahasalamana hatrany anefa no mbola hamerenana ireo mpianatra an-dakilasy ary hoentitra ny fanaramaso ny fampiarahana izany hoy ny ministeran'ny fanabazam-pirenena. Ireo mpianatra amin'ny kilasim-panadinana ihany koa no mbola manohy ny fianarana amin'ny sisikohana Antananarivo voalohany, Andrenivohitra, Ambohidratrimo, Atsimondrano, Avaradrano, Antsirabe voalohany, Fianarantsoa voalohany ary Taolagnaro. Nametrahana lamina kosa mikasika amin'ny fanadinana ara-panatanjahantena na EPS ho an'ny fanadinam-panjakana BEPC ka atao lahatsoratra ireo fanatanjahantena izay ho ataon'olotokana. Mamitina Andriambolona omekarana efitsonina. Amafisina ny fanarahana ireo fepetra ara-pahasalamana amin'ireo faritra efatra izay mbola mikatona, anisan'izany eto Analamanga, ny faritra Anosy, ny faritra Vakinakaratra ary ny faritra Matsiatra ambony. Efa voafaritra kosa ireo sisikao izay mbola ireo kilasim-panadinana ihany no moverina ny sekoly amin'ireo faritra efatra ireo. Anisan'izany ny sisikao Antananarivo renivohitra, ny sisikao Antananarivo avaradrano, ny sisikao Antananarivo atsimondrano, ny sisikao Ambohidratrimo, ny sisikao Antsirabe voalohany, ny sisikao Fianarantsoa ary ny sisikao Taolagnaro. Ny faritra rehetra ankoatr'ireo sy ny sisikao rehetra ivelan'ireo voafaritra ireo dia miverina an-dakilasy avokoa ny mpianatra rehetra manomboka ny alarobia ho avy izao. Ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena dia manapa-kevitra fa misokatra daholo ny sekoly rehetrarehetra manerana ny Madagasikara ho an'ny mpianatra rehetrarehetra na ny kilasy mpanadinana, kilasy d'examen na ny intermediaira ankoatra ny sisikao fito. De ireto avy ireto sisikao zany: sisikao Antananarivo renivohitra, ny sisikao Ambohidratrimo, ny sisikao Atsimondrano, ny sisikao Avaradrano, ny sisikao Antsirabe voalohany, ny sisikao Fianarantsoa voalohany ary ny sisikao ao Fort Dauphin Anosy. Ireo sisikao fito ireo zany magneran'ny Madagasikara no mbola tsy mianatra ny kilasy intermediaira fa ny kilasy d'examen no mianatra mba hitsinjo. Nasiana fandaminana manokana ihany koa ny mikasika ny adina ara-panatanjahantena na ny EPS ho an'ny fanadinana BEPC. Atao an-tsoratra ireo fanatanjahantena n'olotokana na ny sport individuel raha ny fanazavana hatrany.
efa nalefa eny amin'ireo sekoly ireo lesona rehetra mifanaraka amin'izany ampitoviana tantana ny faripahaizan'ireo mpianatra ny safidy ny NEPS amin'ny fanadinana BEPC. Ijerena fepetra manokana kosa ny mikasika ny fanaovana ny fanatanjahantena iombonana izay tsy maintsy atao mifanaraka amin'ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana efa andalana ny fandiniana izany hoy hatrany ministera ny fanabeazam-pirenena. Ao anatin'izay vaovaon'ny fampianarana izay trany nahitana fihananjanja ny faripahaizan'ny ireo mpianatra amin'izao fotoana izao noho ny tsy fandehanana an-tsekoly ambolana maromaro izay hoy ny avy anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Misy noho izany fikaroana paikady vaovao ahafahana mamerina indray ireo faripahaizan'ny ankizy manoloana ny zava-misy ankehitriny. Isan'izany ohatra ny fanaovana antsary mihetsika ny oabolana mba hahamora ny fitadiana sy ny fampiasana azy raha ny fanazavana. Eo ihany koa ny fananganana ny tranomboky anovozan'ny mpianatra sy ny mpikaroka fahalalana sy tahirikevitra. Izany ireo tetikasa dimy vatsihan'ny UNESCO voly izay tanterahina amin'ity taona ity fandresena aina manakasina ary fidy rakotomandana. Misy fiatraikany lehibe eo amin'ny faripahaizana sy ny faripahalalan'ny mpianatra ny fisian'ny COVID-19 izay nahatonga ny fikatonany sekoly manerana nosy ho fiahiana ny fampianarana sy ny hoavin'ireo mpianatra ireo. Misy ny tetikasa fanatsarana ny fampitanana fampianarana toy ny fanaovana antsary mihetsika ireo oabolana mba hamotra ny fandraisan'ny mpianatra azy raha ny fanazavana. Eo ihany koa ny fananganana bibliothèque virtuelle eu anivon'ny CDESCO toerana izay mirakitra ireo tahirikevitra maro azo trandrahana sy hanovozam-pahalalana ho an'ny mpianatra sy ny mpikaroka. Ho vita mialohan'ny farany ity taona ity avokoa ireo tetikasa ireo izay novatsiny ny programma UNESCO vola. Ny tetikasa dimy zany dia misy aloha ny fametrahana ny bibliothèque numérique eto anivon'ny communauté UNESCO. Misy ihany koa ny fanaovana antsary ireo oabolana izay hitantsika fa efa manomboka mia tsy dia ampiasain'ny ankizy intsony ankehitriny sady sarotra ho azy akeo no mitadidy azy dia ho ataontsika antsary ireny mba ho azon'ny ankizy ho ampiasaina amin'ny andavanandro. Iny zao dia nazahoantsika eo amin'ny famatsiam-bola $22,000. Misy ihany koa ny rencontre intellectuelle formation des artistes izay endreketan'ny ministera ny kolontsaina nazahoany famatsiam-bola $22,000 ihany koa. Dia misy ny amélioration de la gestion conservation des ressources naturelles an'ny ministera ny tontolo iainana, iny a nazahoantsika famatsiam-bola $23,000. Jerena ihany koa ireo tetikasa efa nandalo teo aloha so de sanatria hoe misy tetikasa mifanitsaka, na jerena ihany koa hoe ity tetikasa ity dia manohy ireo tetikasa efa teo aloha. Izany kritera rehetra izany no isafidianana ireo tetikasa ireo. Tetikasa maro no novatsian'ity programa ity ka ireo dimy ireo no voatsonga ho tanterahana noho izy ireo tena laharam-pahamehana ho hiatrany ny sekretera jeneralin'ny communauté UNESCO. Nataony farany herinandro lasa teo ny fifanaovan-tsony ampiara-miasa teo amin'ny UNESCO sy ministera ny fanabeazam-pirenena ary ireo ministera roa hafa. Eo amin'ny tontolon'ny fitanterana kosa indray, maro amin'ireo mpitatitra no efa nanantena fa hiverina hisokatra indray lalam-pirenena avy aty amin'ny faritra Analamanga nanomboka tamin'ity herinandro ity ho izy ireo. Misedra fahasaranana izy ireo saingy manaiky ny fandaminana, arak'izany manoloana ny mbola fisian'ny valanaretina amin'izao ho ny fifandraisana sy ny fitanterana amin'ireo faritra efa misokatra ankoatra ny Analamanga, Vakinakaratra, Matsiatra ambony ary Anosy moa no efa azo atao ho hiatrahan'ireo mpitatitra. Mbola fitanterana entana nataon'ireo mpitatitra sasany amin'izao manoloana ny sakana ary mbola hikatona ny lalana tsy maintsy mitady hevitra hafa mba hanomezana asa ireo mpamily ihany koa moa ireo kooperativa ireo. Lavakahevitry ny fitondram-panjakana aloha mbola midy ny lalana, na dia atao hoe nanantena dia nanantena ary zay mpitatitra ny sokafany lalana, dia manaiky ny fandaminana satria raha malala aloha fa mbola misy ny aretina nefa na izany na tsy zany efa miena moa izany le izy araky ny taremarika izay hita isan'andro. Mangataka tsany ny fitondrana zany mba hijery akaiky hoe aiza ny tokony mba mitrany an'ireto mpitatitra reto fa mafy dia mafy mihitsy ny mahazo ny mpitatitra amin'izao indrindra ny mpamily. Mahakasika ny fahasalamana kosa indray, efa nahitana fianana ireo marary tonga manantona toeram-pitsaboana tato anatin'ny herinandro izao raha nitatitry nyireo mpitsabo. Raha ny toeram-pitsaboana iray izay nataony ny mpanao gazety ny TV Plus Madagasikara moa dia efa tsy nisy intsony izany marary manantona azy ireo izany tato anatin'ny andro vitsy izao.
Mizika fianani tani revoni COVID-19 uchangura nambara ni pizza bumana mafizani anchuni antutanisa amni zaura ni nambara ni mirusani amni fana lefana ni fepecha rais na yufianani tayu ka ilaina chani ni fana zani rofepecha saka na reach manja patapch ni ririn na uni pizza mikiana jebu laza si arfiti rakutmandal. Efa tsy misy intsony ny mararon'ny COVID-19 any toeram-pitsabo ny iray raha ny nambaran'ny mpitsabo ao an-toerana. Raha mbola 30% ireo nanantona ity toeram-pitsabona ity mikasika ny COVID-19 tany amin'ny tapa-bolana lasa. Efa tsy ahitana trangy intsony mihitsy eny amin'ity toeram-pitsabona ity amin'izao fotoana izao. Itoy tsara toy izao ny vokatra raha mitohy ny fanajana ny fepetra mandrapatapitry ny ririnina hoy ny mpitsabo. Fa tsy midika fa hita maso mihitsy koa menangely izy e. Fa menika ny tranga vaovao marina fa misy ny lafo zay hoe maneho fiara miramireny tsika satria mbola nisy le forme grave le forme le misy fahasarotany zany le teo aloha fa ny vaovao zany zao tena raha nyty aminay zao a tena fa aza verina hoe tena tsy hisy tsony zany ny tranga mitovitovy amin'izay hoe COVID-19 zay marary mankety ny efa tsy fidy mantsy zany hoe fepetra raisiny zany satria misy fetrakiny be amin'ny ara-toekarena sy sosialy amin'ny fiarambonina zany ka zarary zany le izy efa mitsara dia nitaky hoe tena lozika be zany zay le fanalefahana ny fepetresana manentana tranony tokony hanatonana toeram-pitsaboana trany ho an'ireo marary ny mpitsabo. Fa miverina misokatra nanomboka androany ny faritra Tsinanana Savasy sy Sofia raha toka mbola mijanona mikatona tanteraka amin'ny faritra Analamanga Vakinakara ry Mahatratra ambony ary Anosy ny emitra ho amin'ny folo ora alina kosa ny tsy fafahana mivezivezy amin'ny alina distrika efa eto amin'ny faritra Analamanga ihany koa sisa no tafiditra ao anatina fihibona tanteraka rehefa faran'ny herinandro dia Antananarivo renivohitra Avaradrano Atsimondrano ary Ambohidratrimo famitinana ireo fepetra ho an'ny 5 andro manaraka. Ireto ny faritra mbola mikatona. Ny faritra Analamanga, ny faritra Vakinankaratra, ny faritra Mahatsiatra Ambony ary ny faritra Anosy. Ny faritra Osikafana dia manomboka ny atsinainy Rampitso dia ny faritra Atsinanana, ny faritra Sofia, ny faritra Sava. Mitohy ny fampiarana ny fepetra tsy azo vezivezena amin'ny alina na ny couvre-feu manomboka amin'ny 10 ora alina ary mifarana amin'ny efitr'ora maraina amin'ny faritra 4 mbola mikatona. Ho amin'ny faritra Analamanga manokana dia mbola mitohy ny confinement total isaka ny Asabotsy sy Alahady eto amin'ny distrika ireto: Antananarivo renivohitra, Antananarivo Avaradrano, Antananarivo Atsimondrano, Ambohidratrimo. Ny distrika hafa ato anatin'ny faritra Analamanga dia tsy manaraka ny fiobonana tanteraka ny andro ny Asabotsy sy ny andro Alahady. Mba ho fiarovana ny mpiarabelona dia mbola tsy misokatra aloha ny fiangonana na ny moskea amin'nyreto distrika ireto. Distrika ireto. Antananarivo renivohitra, Antananarivo Avaradrano, Antananarivo Atsimondrano, Ambohidratrimo, Antsirabe voalohany, Fianarantsoa voalohany ary Taolagnaro. Lafy mavoava tanteraka kosa indray efa tany iray no niaran'ny herisetra teo ampanatanterana ny asany ny herinandro lasa teo raha nitatra ny fagnambana amin'ny vatany sy ny mpanao lavanty androany.
Niarani vuns ni faninda na ilai vatan veivavior nu kaza ni fiana kavinile ulna na natera na tarata si tawanchan rantach ni na nachmas ni zavamis manarka fitza bunen yamni optar niaramile ni suavna jini yamni zoftoni zau niarani ni fandesa na jack chas ni fiaruvana zireu eo panatanterana ny asany noho izany ny fikambana ny vatany sy ny olafitra. Iantrara lalarso sy omega ranefjon. Mia matetika ny herisetra miatra amin'ny vadintany eo mpanatanterahana ny asany tato ato raha nambara ny fikambana ny vadintany sy ny mpanao lavanty. Samy mahazo azy ireo avokoa na ny herisetra ara-batana na ny ambava. Vadintany vehivavy iray no vao tratrana izany ny herinandro lasa teo. Rehefa tonga teo an-toerana dia niditra tao amin'ilay toerana dia nindresaka tamin'ilay olona ny ray sy n'ilay olona tsara, ilay olona voankasika. De nanao ny asany teo fa misy olona hafa tonga avy any. De tonga de nivazavaza sy ny karazany de niteny tamin'ny clerk an'ilay vatany namanay hoe ambakisao kely ny fiaranareo fa hivoaka izahay. Vatany vao tafavoaka nefa le clerk de le huiserera ny tao de nanaovan-dry zareo agression tao sady nidiny ny varavarana. De amin'izao fotoana izao zany le namanay feno ratra sy ny karazany nazahoana moa le izy certificat médical de mahazo ITT 15 jours izy. Raha ohatra ka misy complication de mety mitombo le 15 jours interruption temporaire na travail zany no azony. Miantso ny fiarovana sy ny fandraisana andraikitry ny manam-pahefana noho izany ny vaditany manoloana izao tranga efa matetipiseho izao. Tsy ekenay toerinay ny fihetsika rehetra manohitohina ny fanatanterahanay ny asanay izay ataonay ao anatin'ny ara-dalàna ka miteraka izany herisetra sy vono izay nahazo ny namana mpiray asa aminay izany. Tsy ekena ihany koa ny fampiasana ny anaram-pitondra fanjakana na ny mahakaiky azy ao amin'ny fitondrana ka miendry fendrony tsy hanaovany raha matahora ny vatany eo ampanatanterahana ny asany. Manoana izany toejavatra izany dia andray ny fepetra rehetra mifanaraka amin'izany ny vatany voankasika. Andray fepetra entitra ary tsy hanaiky mora izao famonoana mianjady amin'ny namana izao ny olafitry ny vatitany sy ny mpanao lavanty raha nambaran'izy ireo androany. Ry zantsika ny fampalalam-baovao dia mandalo fitantanana vonjimaiky ireo mpiasa adin'ny dokera ao amin'ny orinasa SMMC ao amin'ny serana tsambiny Thomas amin'izao fotoana izao. Miandry ny fijoroan'ny UGMO na unité de gestion de main d'œuvre no hitantana tanteraka ireo mpiasa mpataentana ireo. Ity farany izay efa eo andalam-pananganana ankehitriny. Efa nisy moa ny vola sy tombontsoa izay nomena ireo mpiasa ireo alohany namindrana azy ireo raha ny fanazavana. Naneho ny heviny mikasika ny raharaha dokera ao amin'ny orinasa SMMC ao Thomasina moa ireto mpiasa dokera omaly. Fanadidiny solonirinina Patrika sy Ems Chitika TV plus Thomasina. Mandalo fitantanana teteza mity ireo mpiasa mpibata entana na dokera miisa 7820 sy efajato ao amin'ny orinasa SMMC eto amin'ny seranantsambon'ny Thomasina ankehitriny. Misy orinasa tsy miankina no mitantana vonjimaika azy ireo amin'izao mandra-pijoroan'ny UGMO na unité de gestion de main d'œuvre ka ity farany no hitantana tanteraka ireo dokera fa tsy ny orinasa SMMC intsony. Talohany namindrana azy ireo anefa dia efa nisy ny fanomezany SMMC tombontsoa tokony ho azon'izy ireo fa tsy marina ny filazana ireo dokera sasany fa tsy nahazo tombontsoa izy ireo. Raha nambarana ireo dokera izay niara ny famindram-pitantanany miandry ny fijoroan'ny UGMO io no mikarakara ny zavatra hafa izay mbola takiana ireo dokera raha ny fanazavana izy ireo. Izahay dia midefola tegna hoe na isaka satria tsy maintsy zay ny lalana hitan'ireo mpitantana fa tsy hoe nidevilatena fotsiny amin'izao fa nomena inda mite devilata azy vola sahazana zany zahay ary nomena toky fa ahazo ny zo mifanandrify zay tokony voazonay ato amin'ny SMMC rehefa tonga ny UGMO vaovao izay hitantana ny dokera. Noho ny le UGMO mbola tsy pare nasaigny no tantanany prestatera izahay reto nany hoe teteza mita kely mandra-paha pare ny UGMO zay hitantana anay direct rehefa tonga amplasy le UGMO izahay vao laza fa handray sy ahazo ny zofo azonay tato amin'ny SMMC ny dokera rehetra ka noho izany
dia ola miangavy antsika peramiasa rehetra iandry ampitoniana an'izay fandraisana izay moa antsika izay ao anatin'ny fotoana fo araka ny filazany ireo mpitantana. Naneho ny heviny mikasika ny rarahana dokera ao amin'ny SMMC eto amin'ny seranan-tsambo Tomasina ireo mpiasa dokera izay niara ny famindram-pitantanana ny Omaly Alahady. Fa tsy manao fanavakavahana ara-poko sy ara-piaviana ireo ray aman-dreny ao manana ravaratra hoy izy ireo mitaky ny fanatanterahana ny famindra-pahefana ao anatiny 2 amby 7 ora eo amin'ny lehiben'ny Sisko vaovao sy teo aloha ireo ray aman-dreny sy ny fikambanana ary ny sanjikan'ny mpampianatra ao manana ravaratra androany. Efa akaiky ny daty anatanterahina ny fanadinana ho an'ireo ankizy ary eo ihany koa ny famoriana mpampianatra atao fitadiavam-bola izay ataona tompon'andraikitra teo aloha amin'izao no antony fangatahan'izy ireo. Manao antsoavo amin'ny ministry ny fanabeazam pirenena sy ny ministry ny mponina ary ireo loholona ao Tomasina izy ireo mba izay akaiky ny zava-misy ao amin'ny Sisko ny mananara avaratra. Fanadiaziana isolona Irina Patrika sy Ems Judika TV Plus Tomasina Atrany. Izahay ray aman-dreny mijoro eto mananara dia magnano fanambarana magnaraka izao. Voalohany, sambany teto amin'ny tantarany distrika ny mananara avaratra no misy olo nafindra toerana midombo toerana karahan'izao noho ny antony maro samihafa eo amin'ny tombontsoa manokana ara-politika sinsisinsisy. Manao fiangaviana zay amin'ny ramatoa ministra ny fanabiazana pirenena mba hanao ny famindram-pitantana agnatin'ny fotoana malaky dia malaky eo amin'ny Sisko taloha sy ny Sisko vaovao. Fahatelo, miangavy amin'ny ramatoa ministra ny mponina zay ministra mpiahin'ny faritany Tamatavy mbola handraindraikitry manoloana zay zavatra zay satria matoky zahay ray aman-dreny eto manana ray aman-dreny aminareo roa mirahavavy zay ka mafisina eto miangavy ny ramatoa ministra izahay zay tompona andraikitry mivantana amin'ny fianabiazam-pirenena haranao ny famindram-pitantanana amin'ny fotoana fohy dia fohy ary miangavy ny ministra ny kaotsy sy ny loholona Madagasikara mba handray andraikitry satria tany misy olon-dehibe sy miady zaza satria io tombo bakivaky zay salakady marary no mamenitra antsika agnatin'ny faritany Tamatavy sy ny faritra Analanjofo satria nareo zanaka Analanjofo tokony andraikitry mivantana mikasika zay fiangaviana inay ray aman-dreny eto mananara vatra zay soloanay tena eto zahay ray aman-dreny nasoja be eto mananara zahay tsy magnavakavaka fiaviana zahay tsy magnavakavaka ara-poko fa zay tindreny fanjakana hiasa eto aminay na zovy dia resinay an-tragno ambony. Nagnano fanambarana mikasika ny raharaha ao amin'ny Sisko ny mananaravaratra ireo ray aman-dreny an-tanàna sy fikambanana ao mananaravaratra androany. Fa olona miisa sivy no noayahina ny etsehan'ny Ambalavelona tao amin'ny kômina Ambodidivaina Andapa faritra Isava ny farany herinandro teo. Misamborin'ny fokonoana omaly moa ilay lehilahy voatonona ho tomponantoka amin'ny famafazana ny Ambalavelona tao antoerana raha ary voalaza fa saika niara ny fitsaram-bahoaka ka natolotra aingana ampitandro ny filaminana soavaina ihany koa ny tranony ka natratrara na vata feno odigasy raha fanazavana ny solotena ny mponina ao antoerana inina nataony Ambalavelona ka nio lehilahy io vola ho takalo ny fanasitranana izay omeny fitiavana dany ivrasava. Mikikika mampiorikoditra tahaka izany ary tsy mahatsiaro tena tampoka avy eo ireo olona voalaza fa avoan'ny Ambalavelona na ny njarin'intsy
tahaka ny hita amin'ireto sary ireto, hifamonjena ireo izay mahita azy avy eo ireo lehilahy, vehivavy sy mpianatra voalaza fa voan'ny Ambalavelona. Olona sivy no nahiahina ny etsehan'ny Ambalavelona tao amin'ny kommuna Ambody Divaina Andapa ao amin'ny faritra Sava ny faran'ny herinandro lasa teo. Lehilahy lehibe iray no voalaza fa tomponantoka amin'ny fampietsehana ny Ambalavelona. Tsy misy mahalala ny fotoana sy ny fomba ampietsehany izany ihany koa. Misy kosa no milaza fa mihetsika avy hatrany izany raha vao mandalo eo anoloan'ny titranin'ity lehilahy ity. Nambarany iray amin'ny loharanom-baovao iray avy any an-toerana fa inina io lehilahy io etsena ny Ambalavelona. Milaza ho afaka mitsabo izany indray izy avy eo ary maka vola amin'ny fianakaviana ho sanda ny fitsaboana. Tezitra ny fokon'olona tao an-toerana omaly ary nirahina ny sambotra ilay lehilahy. Saika niara ny fitsaram-bahoaka izy ka natery ny fokon'olona tany amin'ny tandro ny filaminana. Nosavaina ihany koa ny tranon'ity lehilahy ity ka nahatratrarana vata feno ody gasy. Araka ny loharanom-baovao azonay hatrany, misy milaza fa mitahiry bibilava miaraka amin'ny ody ratsiny ihany koa ity lehilahy ity. Tsy hita tao amin'ny trano kosa nefa io biby voalaza io. Tsy nahazoana fanampanazavana kosa teo anivon'ny mpitandro ny filaminana tao an-toerana raha nizahana nanontaniana momba nitranga tany an-toerana. Zao kosa isika dia andeha hanaraka avy hatrany ny resabe. Ny pejin'ny filohan'ny Rajoelina manoloana ny fandresen'ny Margeta ny fifaninanana hatsaram-peo tao Frantsa ny sabotsy teo manambara fa manan-talenta ny Malagasy ary niraban'ny Margeta amin'ny batan'ny amboara. Margeta ny mpandresy tamin'ny VVOS France miraba manokana azy manan-talenta ny tanora Malagasy, mamiratra sy misongadiny Madagasikara ary nirahina sy nyray fo ary niara-nanohana azy ny rehetra. Hitantaratra tao amin'ny foana ny fitiavany mahamalagasy azy. Mipejin'ny Gottlieb Andriamasinoro herinaivy mampafantatra VVOS andao asiana resaka lavalava amin'izay mazoto e. Marge nahazo fandresena tamin'ny fifaninanana VVOS rehefa tonotono tsara taorin'ny hafaliana alina toizana ny hafaliana fampiana resaka hafa amin'izay. Voalohany Marge ilay nandresy faly sika satria malagasy izy avy amin'ny reniny italianina avy amin'ny rainy. Mahafaly antsika izany fa izy ny tany, izy ny ezaka mafy ny ampin'ny kotrinina tsara be nataony Florent Pani izay hitako anisan'ny tsara tamin'ny rekôtra efatra. Mifaly no anjarantsika ary fiera fa nisy movo alefa gasy ny aingindray. Faharoa, voto publika ilay izy. Fantatsika tsara ny fetra sy ahabony ny sofina amin'izany. Jereo ny teto an-tanàna. I Marge aloha nety tsara raha tafakatra sy nandresy. Ilay safidira Monvieux any Daniel Guichard dia efa tafiditra amin'ilay bonkontrinina. Mino aho. Ary Marge hita fa tany amin'ilay manindrona fo no fihinanany azy. Ilay Ira Forget Everything koa tena tsara mihoatra ny Jean Bombin fa amiko i Cyprien mendrika raha nanao super final. Tany amin'ny voty izy izany no vo. Isorana ny gasy sy ny namany afaka ny fidy sy nanao izany. Fa telo, Marge malagasy fa tsy midika fa hiteny an'izany isak'izay matsiaro izy e. Mino ary aho fa ny conseillerny Florent Pani izy hoe aza kozina be foana izany mba hakana ny fony mpifidy frantsay Chauvin. Zao ve ohatra isaky ny mahavita zavatra dia hiteny foana hoe avy any ambato mahamanina? Ao ampony io ho andre mieritreritra hoe naninona ny tsy nanao ira gasy e? To tsy mba nanao kokoa e? Tena mba matsapo mbola gasy ve izy iny e? De zay vo irandeha Cesara. Fa efatra, mazava ho azy anefa fa ny fandresena tsy tongatonga foana fa misy fototra ao. Fantatsika ny lalany, nisy fototra gasy na tonga azy anana an'ireny talenta ireny. Nitoy ihany koa dia mino isika fa ho hainy tsara ny anao azy fa tsy toy an'ilay mpandresy tamin'ny taona lasiny ka nolotra kopo vo hoitindray. Misaotra Margerita. Ny pejin'ny Odomaris Sirandriany Anina mampafantatra Jorzy nanako ako nanerana an'izao tontolo izao teo amin'ny sehatriny zavakanto lazan'ny Madagasikara tamin'ny fandrimahany Marge ny larana voalohany VVOS France 2021 izay nikarakarain'ny TF1 tamin'ny sabotsy lasa teo.
rapitsy talata valambeny folo miraiky amin'ny roapolo sy roa arivo ihany koa dia hiatrika fifidianana izay hifilohan'ny federasiona ny taranja iady judo aty afrika aju izay hitodisainina any Rabat Maroka ny maître cité ny randrena solony haiko ny saritazana nasehon'ny tanora malagasy teo amin'ny sehatry ny fifaninanany iraisam-pirenena nandritra an'izay roa taona izay raha tao jery totika vetivety dia azo lazaina fa nanandratra avy ny voninahy pirenena trany izy ireo raha tsy misy ny sampona dia ho fambiazana fa telo any madagasikara ka nakoako manerana any afrika sy izao tontolo izao indray no fandreseny ty teratany malagasy ity taorin'ny baria kanna sivy ambin'ny folo sy roa arivo sy marge vivos 2021 alefa président cité ny beozatsy alefa madagasikara ny vondrona vaovao malaza eratany mampafantatra nanatrika ny aladiny mpitandrina FGKM Wagner finoana tany e Paris ny filoteolora Jonary mampianina hery mivady mipejany Patrik Raharimandrina mampafantatra raha David Sandriaparany nodimandry ny alady al nodimandry ny aliny alady foity alatsinainy fito ambin'ny folo miraiky amby roapolo sy roa arivo ity i raha David Sandriaparany Benjamin efa tratra ny tsy fahasalamana tao anatin'ny ray volana ateo manam-pahaizana raha toekareny efa nitana andraikitra ambony teto amin'ny firenena raha David Sandriaparany Benjamin efa minisitry ny vola minisitry ny fanabeazam-pirenena ary solombavim-bahoaka izy tamin'ny fitondrana marika ravalomanana efa kandida filoham-pirenena ihany koa izy ary nitana andraikitra lehibe teo anivon'ny sampana fivondronana laika FGKM ibejiny Abraham Razaf sy ny vondrana TV Plus Madagasikara mampafantatra CIRGN kolonel Andriamizany lid sécurité tamin'ny kopikole valambeny folo sy roa arivo sy sivimbeny folo sy roa arivo izay natsiaro azy lavon'ny covid mbola tanora ny vondrana vaovao malaza eratany mampafantatra tarimarika ny omaly enina ambeny folo miraiky amin'ny roapolo sy roa arivo nisy olona maty valo nisan'ireo tranga vaovao telo ambenimpolo nisan'ireo olona sitrana roa amby roapolo amin'nyzato nisan'ny testana tao roa sy telonjato nisan'ireo manaraka fijaboana roa amin'ny valopolo sy efajato sy arivo nisan'ireo forme grave valo ambenimpolo sy roanjato ny vondrana vaovao faran'ny filo d'info ofisialy mampafantatra izao ny vokatry ny etraketraky ny sasany tsy fantanytsony hoe inona ny tena antony fironana ve sa tsy fitiavana fotsiny tsotra izao tsy aksidan akory fa fanahininana tao mihitsy nisy nandoro tamin'ny rombeny folora sasany alina ny fiaran'ny paster FGKM maziona famonjena imeritsetosika efa mandeha ny fanadiadiana amin'izao voageja manodidina izahay nefa tsy tery virevitra nefa tsy namoy fo potraka nefa tsy lavo ny pejin'ny animater pani florant mampafantatra ny fakturany jiramahanay taloha dimy alina ariary eo io foana lasa roa etsy ariary eo izany amin'izao efa mbola misy fatapahana ihany sady faible intention efa nanao reclamation dia efa ny lamina izao miverin' iray nytoetra ratsy mipiasa ny jirama atreto dia mbola manantena ny fahatongavan-tsainareo ao aloha ry mpiasa ny jirama mbola ajaina mipejinyhery zora fahalemanana mampafantatra fa androany no fionana voalohany tanterahany GNBC solotenany madagasikara amin'ny fifaninanana basketball afrika liga tanterahana ho kigali rwanda anio alina amin'ny folora alina eto madagasikara ny fionana ao kigali eo amin'ny GNBC sy US monastir avy eo a-tonizy ao anatin'ny vondrona a mbola misarika ny sain'ny mpanara-bavaony raha raha makasika ny fanindrinany lehiben'ny sisco mbola te hijanony eo amin'ny toeran'ilay lehiben'ny sisco teo aloha izay tena tsy makasitraka tanteraka ny fanindrinany solony araka ny loharano mbaovao azo avy amina chef zapy sy mpampianatra tany an-toerana dia mitondra matahora tao ny lehiben'ny sisco teo aloha izay tsy mety hiala amin'ny toerany ka tsy mety manao fanapariham-pahefana araka ny loharano mbaovao maropototra voaray dia nahidiny ary azominy mihitsy ny fanalahidin'ny brao amin'izao fotoan'izao hany ka virevitra ny lehiben'ny sisco vaovao sabotsy lasa teo dia niantsoireo chef zapy misa fito ambin'ny folo io lehiben'ny sisco teo aloha io ka naka vola mitetina eniny etsy ariary tamin'ireo chef zapy ireo vokany dia misy ireo tesitra ka nyvoaka ny tranony fivoriana satria tsy fantatra izy ireo mazava ny tena antony akanan'io vola io amin'izy ireo raha ny loharano mbaovaovao ray dia milaza mahalala olona ambony io lehiben'ny sisco teo aloha io ka hikarakaran'ny fitazomany azy amin'ny toerany io volangonina io malalady raha nare io lehiben'ny sisco teo aloha io
fanisy namoaka ilay resaka fanangonany vola tamin'ny chef zap dia tezitra ka nyteny hoe tsy tokony navoaka ilay resaka ary nanery an'ireo chef zap hanao fanambarana mandiso ny filazana la ifaka ny vola misy amin'ireo chef zap ireo anefa tsy manaiky fa mijoro hatrany amin'ny heviny manoloan'ireo zava-misy ireo dia manao antso ny mponina any an-toerana ny amin'ny mba hijeren'ny fitondram-panjakana akaiky ny olana any an-toerana ary tokony hanaovana fitsiriana manokana hoy izy ireo ny fitantanana ao amin'io sisiko io fa misy endrika kolikoly mampanay ihany koa ny ho avy ny mpianatra ao an-toerana raha mitohy izao raharaha izao noho ireo antondrony na tonga ny ray aman-dreny an-tanana sy fikambanana syndika mpampianatra ao manaravaritra nanao fanambarana izay mitodika tanteraka amin'ny ministry ny fanabeazam-pireneny sy ministry mponina ijery akaiky io raharaha io satria tsy manaiky ny fidimiana toerana ataon'io lehibe ny sisiko teo aloha io. Rozantsika ny fampahalalam-baovao manany amin'ny mety enany ny vokabary hatrany amin'ny 70 ireo tansa mamboly amin'ny tambatry ao amin'ny lemaky be tsy mitatatra rano nambaran'izy ireo. Misy draolana noho ny tsy fananana fahefana amin'ny vidy masomboly ireo tantsa ao amin'ny vokotanin'ny morarandro kommune andoarana fotsy amin'izao raha ny fitarainan'izy ireo tantsa avokoa nefa ny ankamaroan'ny mponina ao amin'ity vokotany ity ka mivelona amin'ny fambolena nanolotra masomboly sy zezika hanohanana ireo tantsa amin'izao fotoana ny krizy ara-pahasalamana izao karaka izany teo anivon'ny kommune andoarana fotsy hanohanana izy ireo ahafahan'izy ireo miavitra rina soa namany borotra. Mampitaraina an'ireo tantsampamoly vary ny fiangonan'ny rano amin'ny tanimbarin'izy ireo eo amin'ny lemaky be tsy mitatatra amin'izao. Noho ny fahatsetseman'ny tatatra eo amin'ny ity lemaka ity no mitarika an'izay fiangonan'ny rano izay rano fanazavana. Manany amin'ny enan'ny vokabary hatrany amin'ny 70 arak'izany ireo tantsa mamboly amin'ireo tanimbary eo amin'ny lemaky be tsy mitatatra raha toa ka tsy misy ny fanampiana ho azy ireo sy ny fanadiovana ny tatatra hoy izy ireo. Raha ohatra izany a voakire le canal dia normal mihena ho azy le rano le kanala tsy kirea ny tsikafina mevosa tsy mivoaka mihitsy zany le rano dia tsy afaka tsisy azo atao e fambolena aty moa zany dia indray mandeha isaotaona ihany ny fambolena aty fa tsisy ihanyna ka raha voadona amin'iny a dia efa very le tatsaha famatsiana avy any amin'ny fa fitondram-panjakana moa atao miboka nefa tsy hita hoe inona ny tena famatsiana homenina inona. Tsy afaka ny roso amin'ny asa tany mialohan'ny fanetsana ny vary ireo tantsa raha toa ka tsy misy ny fanadiovana ny tatatra raha nambarany ireo tantsa hatrany. Oktobra, novambra, desambra, janvier, 4 mois zany dia efa tokony hijinja vary zay kanefany a noho n'le kanala mitama iny zany ny tena dinay fitatra le kanala satria le kanala zao lazaiko anareo a fa mitovy ny vo amin'ny tamimbary donc le rano zany a sady tsy makatsiny tsy makatsiny tsy makare tsafadrano zany le tamimbary dia mangatsidava zay le atao hoe oraka dia mangatsidava zany le tany a dia na le randemant le vary ara hita hoe mihina. Miantso ny ampipasin'ny ministera ijery akaiky sy hitondra vahaolana arak'izany ireo mpamboly hoy ny solombavam-bahoaka. 50% ny mponina eto Ambohimanarina dia tatra daholo ary mivelona mifambolem-bary daholo. Ny aty aminay a natao hoe misy ny lemaky be tsy mitatatra izay mitadasika amina hektara. Misendra olana mihitsy izao a ny tatsa amin'ny resaka fivoahan-drano sy ny fidiran-drano. Dia eo koa ny tsikafina izay mifangongo sy ny fako eny tamimbary rehetra eny. Dia lany volabe ny olona manala an'izay. Dia eo amin'ny resaka kanala sy ny fiefiloha tokony anjariana izany. Ny vokatra hatran'izay a dia lasa ny vokatra lasa mihena satria lasa oraka ny tamimbary ao anatin'izay rehetra izay a ary koa lasa mimempitra ny tombambolena ao anatin'le izy. Ka eto aho dia manao antso avo ho amin'ny ampipa sy ny ministera tompona andraikitra. Vary amin'ny taona ny maro anefa novoakary ny ity tanimbary rehetra eto amin'ny lemaky be tsy mitatatra ity rehefa miakatra ny vokatra hoy ireo tantsaha. Na iotsika tany an-tokantrano avy hatrany kefa fanadiadiana mahakasika ny lemaky be tsy mitatatra ny fanadiadinana raha intsika teo iny a fa zao koa isika tendeha anaraka indray ny mahakasika ireo tantsa ao amin'ny kommune andoarany fotsy. Hatramin'ny fotoana ny andohan'ny krizy ara-pahasalamana sahirana tanteraka ireo tantsa ao amin'ny vokotanin'ny morarano kommune andoarany fotsy. Manam-pirofo izany na ny vola ividianan'izy ireo ny masomboly aza tsy ananany. Efa vita nefa ny fanetsana vary amin'izao ka mipetraka fotsiny ny tany izay tokony efa ovolena voly hafa hoy ireo tantsaha.
masomboly tsy ampy aty aminay zao ohatra ny anay zany zao a raha voly avitra ny tambary zany zao ny anay zao raha miala amizao ny vary a dia tokony izy ohatra ny hoe ovy zanak'ovy zany ny ambilenay a dia petit pois haricot vert arakaraka le zavatra ambilena zany io zay zany zao ny tena nanay ety tsy ampy le masom-bola fa hitanao le fasairanan'le madinika zany tena mari rano angamba zao ny tena nanay rehefa fararano tsy de misy rano loatra ety aminay zay tatsaha zany tena nitaraina satria misy zany aloha hoe tami'ity confinement ty a fidiram-bola tsy nisy ny fambolena nefany a ny rano tara be dia tena tsy ampy le masom-bolinay a dia zay no natonga anay nitaraina taorian'ny fitarainan'ireo tantsaha dia nanolotra masom-boly sy zezika ho an'ireo tantsaha misa 50 ao amin'ny fokontanyny mora rano ny teo anivony kômina Andoharano Fotsy ahafahan'izy ireo mahavelon-teny fa tsy andrandra fanampiana trany hoy ny ben'ny tanàna androany rehefa nidiniana tsara daholo ny zavatra rehetrarehetra amin'ity fahamiana ara-pahasalamana ity zay eritreretsika hoe mbola ho lava dia ny eritseritra zahay hoe niaraka amin'ny fandinika satria nisy koa ny fitaraina fangatahan'ny fokon'olona ety amin'nyity toerana misy ny faritra ety amorarano etya zay fambolena ny velomana sy ny hoanindrareo amin'ny akapobeany zany na raraky ny fangatahantsika eto dia anosika an'ireto mpambolo reto ny kômina na mie masom-boly a sy anome ny zezika ary ny fomba rehetra ahafahana mamokatra bebe kokoa noho ny teo aloha amin'izao fahamehana ara-pahasalamana izao dia tsy isy tsony hoe hiandry tsy maintsy hiandry ny vary mora na ny tsena mora fa mba izy ihany aloha dia efa mba afaka mahavelona ny tenany ankoatra ny olan'ny masom-boly takin'ireo tantsaha ihany koa ny amahana ny olan'ny famatsian-drano ahafahana manondraka ireo tanim-bolon'izy ireo ao amin'ny fokontanyny mora rano anatin'ny kômina Andoharano Fotsy fa ny farana tanteraka ny 50 mety eo ny fanitsiana ny lesim-pividianana ho an'ity taona ity raha nitatry ny senihina ny birao mahaleotena misahana ny fividianana mitotaly 28 sy 200 sy 5000 sy efatretsy ireo olom-pirenena feno 18 taona no mihoatra ny soratra anarana ho isan'ireo mpifidy vaovao nanitra ny iray desambra 20 sy 20 hatramin'ny 15 febroary 20 sy 20 no nampidirana ireo anarana ireo taorian'ny fempotoana fanamarinana ny lesim-pividianana izay naharitra 20 andro sy ny fahatongavany letra tenynivin'ny fokontany manerana nosy ary ny fanantsorana ireo anarana miverina indroa na mihoatra dia mihoatra ny 5000 tapitrisa ireo mpividy voarakitra anatin'ny takelaka fanitsanany mpividy amin'izao fotoana izao nahitana fiakarana 25,000 izany raha ampitahina tamin'ny antotaniza tamin'ny taondasa 5,000 sy 700 sy 5,000 sy 8,000 tapitrisa amin'ireo mpividy voasoratra anarana no vehivavy izany hoe 5,300 raha toa ka 7,700 sy 5,000 sy 5,000 tapitrisa ny lehilahy izany hoe 350,700 mbola maro tamin'ny mpifidy anefa no tsy tonga nanao fanamarinana ka antona namafisana fanentanana ho iatrahan'ny seni io ihany koa no antony mahatonga ny tany mbola ambany ireo anarana miverina indroa izay nahazona fahamarinana ihany no afaka ny sorona natao anatin'ny lisitra ity ho iatrahan'ny teo anivon'ny seny hoe ny tanjabato kosa indray sika nampijaly ireo mponina teny tanjabato ny aratsy ny lalana eny amin'ny forelo isan'ny mampiasa ity lalana ity moa ireo mpiasa sy ny mpianatra izay mivezivezy eny an-toerana io ihany koa ireo orinasa maro eny an-toerana izay mijaly amin'ny fivezivezena efa miroso ny asa fanamboarana ity lalana ity amin'izao fotoana izao zay iarahan'ny kômina tanjabato amin'ireo mpiara-mombinantoka aminy hoy ny ben'ny tanàna mikery ndrimbolilasa anisan'ireo lalana mampijaly ireo mpampiasa ny eny amin'ny forelo tanjambato izay mampifandray ity kômina ity amin'ny kômina soavina mitondra fahaisana amin'ity lalàny ity ireo mpianatra sy ireo mpiasa rehetra mivezivezy eo ihany koa ireo orinasa vaventy maro mampiasa ity lalàny ity mijaikojaiko mihitsy ny fiara nandeha teto mikasoka mihitsy raha iva ny fiara hoy ireo mpampiasa ny lalana tafiditra anatin'ny politika mpampandrosoan'ny kômina tanjambato ny fanamboaran'ity lalàny ity ka na eo aza ny ame anara-pahasalamana dia nirosoana ny fanamboarana zay tena ao anatin'ny tanteraka amin'izao
ho mpentanana ny Tanjombato. Misy ny atao hoe lalana izay arabe a makany Soavina iny mainga atao amin'izao ny Forelo izay nanaovanay atao hoe travaux d'urgence amin'ny alalan'ny convention. Na dia tsy manana ny enti manana ahafanana tanteraka an'izany izay entin'ivon'ny kommune dia misy ny ataontsika hoe fiaraha-miasa amin'izay olona mpiara-monin'atoka mampiasa an'iny lalana iny a dia isaorana ny tompo. Fa efa vita nataontsika hoe 5% n'izany lalana izany a lalana pave a izay manana sakany eo amin'ny 6 metatra eo a dia any amin'ny 50% hany ny alavany ary niteraka fahasairanana lehibe izy io a ho anivon'ireo olona izay ataontsika hoe eo anivon'ny mampiasa ny lalana ao anatin'ny ataontsika hoe zone industrielle iny. Tena manala fahasairanana be ho an'ny olona satria zareo koa dia olona mandoa hetra tsy hoe tambiny hetra avy hatrany ny antony fa fandraisana andraikitra ny kommune amin'ny fikojakojana ny fananana izay efa misy a dia anisan'ny ataoko hoe na dia ao anatin'ny fahamehana ara-pahasalamana sika dia zany zavatra izany dia tsy maintsy ho fitaina ary io moa izany dia loharano mbola ny kommune irahana amin'ireo mpiara-monin'atoka na fahanana tanteraka. Manatanteraka ireo fepetrany amehana ara-pahasalamana rehetra ihany koa ny eto anivon'ny kommune amin'izao fotoana izao ho mpientanana ny Tanjombato. Vaovao ny fahasalamana kosa dia malagasy iray amin'ny 5 no mbola tratra ny aretina fiakarany tosidra raha nambaran'ireo mpisabo. Efa manomboka tsy mifitoana intsony ihany koa ny fiakarany tosidra fa voakasika amin'izany na ireo latsaky ny 70 taona aza amin'izao hoy ny mpitsabo noho ny tsy faharetan'ireo marary amin'ny fihinanana fanafody izay tsy maintsy hohanina isan'andro ihany koa no isan'ny mitarika ny fampatesan'ireo marary raha ny fanazavan'ireo mpitsabo ireo atrary. Tafiditra ao anatin'ny fanamarinana ny andro iraisam-pirenena ho amin'ny tosidra dia misy ny fampianarana sy ny fanomezana fanazavana ho ataon'ireo mpitsabo ho ireo marary rehetra nandrindratiana fetra andriamanantsara. Ny roapatelon'ireo olona tratra ny fiakaran'ny tosidra maneran-tany no aty amin'ny firenena an-dalam-pandrosoana ary isan'ny tafiditra ao anatin'izany i Madagasikara. Mbola sokajiana ho isan'ireo aretina mitarika fahafatesana maro ho an'ireo tratra ny resaka tosidra amin'izao ankoatra ny valana aretina COVID-19 ho ireo mpitsabo. Malagasy iray amin'ny 5 no tratra n'ity aretin'ny fiakaran'ny tosidra ity amin'izao raha nitatitry ny mpitsabo. Ny OMS moa izany nanome chiffre fa 1,13 miliara izany ny olo voan'ny ty aretina tia maneran-tany. Izany hoe roa patelony izany aty amin'ny tany an-dalam-pandrosoana. Hitantsika amin'izany fa mitana laharana angeza be izany ity aretina ity maneran-tany. Manetra antsika mba tsy ho matoritory manana aretina fa hiara entina antsika rehetra hiady amin'ity aretina ity. Isan'ny mitarika ny fahafatesana ho an'ireo olona tratra ny fiakaran'ny tosidra ny tsy faharetan'izy ireo mihinana isan'andro ny fanafody raha nambaran'ny mpitsabo. Azo atao tsara nefa ny manaraka isan'andro ny tahan'izay tosidra izay amin'ny alalan'ny fampiasana ny tensiometra raha toa ka maniry ny tsy hihinana fanafody intsony ireo marary raha ny fanazavana. Ny fitsaboana ny fiakaran'ny aretina tosidra dia mila tomombana soamantsara mba tsy hahatongavana any amin'ny fahafatesana alohan'ny fotoana. Izany hoe raha ny tokony ho izy ny fahalavany andro iainantsika izany dia any amin'ny 80 taona mihoatra any. Ka arak'izay voalaza izay a misy ny fomba tena mahomby fomba hitsaboana ny tension dia ny fomba izay atao atafiditra ny io le tension io isan'andro vaky ao anatin'ny fourchette normal. Ny tension a dia afaka amboarina tsara tsy hihinanana fanafody mandramaty. Afaka atao izay ampijanona fihinanana fanafody nefa normal le izy. Afaka atao hoe tena hoe sitrana tsy mihinana tsony tsy mihinana fanafody tsony a antaonany antaonany a nefa mihinana sira mitovy amin'olona rehetra ihany. Azo atao izay zavatra izay. Tafiditra ao anatin'ny fanamariana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny tosidra misy ny fampianarana sy ny fanomezana fanazavana ataon'ireo mpitsabo an'ireo marary rehetra mandritra ny herintaona ary afaka manjifa tensiometra ihany koa izy ireo ho ny mpitsabo eny Analamahitsy. Mangataka ny ampiarana ny didim-pitsarana mamerina ny tany hiverina amin'izy ireo ny fianakavian'ny tompon'ny tany ao Ambodifasina ao amin'ny kômina Ambatolampy Tsimahafotsy no esorina tamin'izy ireo mantsy ny tany noho ny filazana fa ho ampiasain'ny fanjakana izany.
Sinisa nefa veo ny fotodrafitrasa na dia iray akory aza nitsangana ka nitondran'izy ireo ho an'ny raharaha tena anivo ny fitsarana amin'izao ka namoany fitsarana didy avy hatrany. Fanazavana eo amin'ny fandraisam-peo ny Omega Ranefitson. Mahakasika na raharaha ady tany eny amin'ny kombina Ambatolampy fotsiny anaovako antso aminao Andriamatoa filohan'ny pirenena. Manana grosse de jugement izay miaraka ny certificat de non-recours. Nefa dia nanomboka tamin'ny sisy efa requisitionné io didy io nefa hatramin'izao zay mbola tsy mahazo valo mahafa-po eo anivon'ny domaine ka manay zay mahakasika na misy fanindrina ny ity dossiernay ity dia amin'izay raharaha izay ka io indrindra nanaovanay antsony avo amin'ny tompona andraikitra indrindra nao Andriamatoa filoha mahakasika ana olona na ady tany eto Madagasikara ity ka dia mametraka fitokisana aminao zay Andriamatoa filoha no mba hijerena akaiky ity raharaha mahakasika ity taninay eny amin'ny kommune Ambatolampy mafotsy atsy satria efa dia ela loatra no ny rizarizanay tamin'ity tamin'ny domaine tamin'ity raharaha ity satria zareo mihitsy no nampisolana n'ity taninay ity. Taninay ity dia ara-dalàna efa anay tamin'ny 1957 ary anananay taratasy ara-dalàna ny dikazety hoe ny titre zany anananay ara-dalàna. Ny acte de vente moa zany matoa manana acte de vente dia iny no lasa titre dia io zavatra io no fomba nitondranzareo anazy hoe nalain'ny fanjakana eo anivon'ny domaine moa zany natonga zay hoe nampiasain'ny fanjakana makasika resaka expropriation. Tsy aterma nefa expropriation io tsy tonga amin'ny tanjona natongavana zany amin'izay zavatra tsy tonga natongavana zay fa nanapiditra procédure zay anivon'ny fitsarana zay nyresahako tany aloha teo hoe nazahoanay didim-pitsarana izy io ary nandresa izahay. Zaho moa hoe tsy tonan'ny olona sy tafiditra tao anatiny fa fiheteniko dia hoe manao antso avy aminao zay Andriamatoa filoha mahakasika ny didim-pitsarana anay io zay anaovan'ny domaine be marenina angamba zay no mahitsy azy le didim-pitsarana izay miaraka amin'ny certificat de non-recours mihitsy no tianay aplikena ivadiana izy ho titre iverina aminay zany le tany izay efa anay a efa titre-borné efa anay tamin'ny 1957 no nangatahanay iverina eo anivon'ny fitsarana angatahanay zany ny famerena anazy dia zay le didim-pitsarana hoe averina amin'ny tompony le tany zay tsy mahazo valana zay ankehitriny dia foray volana zany io didy io no tonga atao amin'zareo. Napiditra ny procédure aloha zany mbola tsy nampidirinay mahakasika an'ilay mbola tsy nahazo an'la titre foncé vaovao zay averina aminay le tany fa ara-dalàna zany no nandehanan'ny procédure anay rehetra nandrindra toko hoe heritaona angamba izay ny vezivezeny atao anatin'ny fitsarana ary ara-dalàna tsara ilay procédure na rahanay. Ho arahantsika kosa zao nisana mpandarana eo ara hoe bijouterie ravaka amin'ny vidy volamena Antananarenina ambany pharmacie Pergola telefony 034 12 512 04 siny sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny sardine Julie milaiky ny voary miaraka amin'io andrianao inona no mba tiana ho atao sardine Julie ça vous donnera toujours envie. Sini, c'est mon biscuit préféré. C'est vraiment exceptionnel. Bien fourré au chocolat. Bif à maxi, bif à 2000. C'est mon biscuit de tous les jours. Bif à, c'est bon. Sini. Oups. Partout. Ciao, now. Moteur, action. Tu sais que tu as mis la fin de la
Atsy avy tanjavatra ny famaikana. Tsara ny manome aja azy voninahitra ireo zoky sy ray aman-dreny. Coupé. Dans la boîte. Dia ny zanampandara ny oara ihany koa no amarariko ny fiarahana aminao amin'n'ity alina ity, mbola anoy ny fiarahana aminao anatin'ny fotoanany fampalanim-baovao ao anatin'ny zanampandarana songadina kosa Rina Soa Ramanamboatra. Vavony fanatanjahantena no entina aminao atao anatin'ny zanampandarana songadina. Nataterina taminao tao anatin'ny lohatenim-baovao teo fa rampitso fahavalomin'ny folo ny volana May no nanatanterahana ny fifidianana izay ho filohan'ny Union Africaine du Judo ho an'ny taranja judo mazava ho azy. Efa any an-toerana, saika any an-toerana avokoa ny ankamaroany ireo mpitantana federasiona misy araka amin'ny 50 aty Afrika andray anjara ho amin'izay fifidianana izay ho filohan'ny Union Africaine du Judo izay teratany Tsadiana no hifanandrina amin'ny filohan'ny federasiona malagasy ny taranja judo sy teny Rajana Solonaiko amin'izay fifidianana izay ho arantsika ny anjinjiny avy hatrany. Taorian'ny fandreseny Marge ny fananana de voice tao France dia ny sehatry ny fanatanjahanteny indray izao no hiady amin'ny idiran'i Madagasikara eo amin'ny sehatry ny iraisam-pirenena. Kandida amin'ny fifidianana ho filohan'ny vondrona afrikanny judo na Union Africaine du Judo, ny filohan'ny federasiona malagasy ny judo citeny Randrina Solonaiko. Roa izy ireo no hifanandrina amin'n'ity fifidianana ity izay ahitana ny filohan'ny federasiona tsadianin'ny judo etsy ankilany. Ny ministry ny fanatanjahantena tsadianina sy ny mpanolotsain'ny filohan'ny tsadianina ary ny sekretera jeneraly ny fiadidian'ny repoblikany tsadianina mihitsy moa no tonga aty Dakar anoana ity teratany tsadianina ity raha ny loharanom-baovao voaray. Kandida manana programa maritra sy matipaika anovana tanteraka ny tontolon'ny judo aty Afrika ny kandida citeny Randrina Solonaiko raha nambaran'ireo mpanohana azy.
Boa tarde, muito obrigado pela oportunidade. Eu estou aqui a representar Angola e esta é uma grande oportunidade que temos de, junto com o nosso candidato, o senhor Sitenyi, traçar um novo rumo para o judo em África. Nós acreditamos que esta nova direção irá trazer grandes benefícios para todos os representantes do continente africano. Por isso, auguramos uma boa representação deste grupo. Muito obrigado e força, Sitenyi. Boa tarde, meu nome é João Paulo Spencer, sou o presidente da Federação Cabo-Verdiana de Judo. A Federação Cabo-Verdiana de Judo apoia desde o início o presidente Sitenyi e a sua equipa para tanto as presidenciais na União Africana de Judo, porque entende que é uma equipa muito bem liderada e composta por muitos técnicos capazes e que irão conjuntamente levar o judo para um nível que nós queremos em África. O programa do Sr. Sitenyi é um programa vasto e que abarca tanto todo o continente africano e que tem uma componente importante para a região oeste africana, da qual fazemos parte de Cabo Verde, e por isso abraçamos essa iniciativa desde o início e nós apoiamos incondicionalmente aí o Sr. Presidente Sitenyi. Fampiakarana ny lentany judo afrikana ho afaka mifaninana amin'ny firenena hafa no tanjona voalohany hoy ireo ekipa manohana ny Sitenyi Ranjanasolonaiko amin'ity fividianana ho filohan'ny UAG ity. My name is Shadrach Maluki. I'm running for the chairmanship of African Judo Union and Team Sitenyi. Our objective in Team Sitenyi is to transform judo in entire of Africa, the continent. We know where we are going as Team Sitenyi, and we know that judo needs a leadership that has been lacking, and Team Sitenyi is focused to bringing this into being and getting into realization of our achievement. Team Sitenyi is focused and we know where we are going, and within our period of office we will take judo of Africa into the world level. Thank you very much. Ny fahaizana mitantana sy fahaizana miatrika ananan'i Sitenyi Ranjanasolonaiko no nandresy lahatra ny federasiona avy any Kenya ifanometanana aminy avy hatrany. Vonona tanteraka ilofo, anatanteraka ireo tanjona rehetra napetraka ihany koa izy ireo. Nahnu natawajadu al'an fi Dakar al'asima Senegalia min ajl al'intikhabat al'maksab al'mudiri al'jadid lil'ittihad al'afriqi lil'uhda al'muqbila li'arba sanawat. العمل الذي ينتظر المكتب الجديد يتمحور في عدد من النقاط، من أهمها تطوير رياضة المستوى العالي للأبطال الأفارقة ومشاركتهم في جميع التظاهرات العالمية. ثانيا التكوين، تكوين المؤطرين المدربين والحكام. وثالثا محاولة تنظيم أكبر التظاهرات الدولية في البلدان الإفريقية. ورابعا كل ما يخص التسيير الإداري والمالي للاتحاد الإفريقي ليصبح منافسا للاتحادات القارية الأسيوية الأمريكية والأوروبية. هذه محاور العمل التي تنتظر المكتب المدير الجديد. فيرينينا رايكم ديمونبولو amin'ny firenena 250 membra no andrasana anjay anjara amin'ny fifidianana. Mihoatra ny antsasa-manilan'ireo membra no vato milazo indray amin'ireo kandida ahafahany mandresy. Raha mpitso araka izany no afantarantsika raha ho azin'i Madagasikara na tsy ny fitantanana ny judo aty amin'ny kontinanta afrikana. Dia mifanatra ihany koa ny fampalalam-baovao avy eto an-toerana fa raha itsika ao arian'izao indray ireo vaovao paritra any amin'ireo faritra misy ny TV Plus Madagasikara sy ahitana ireo solotenany ihany koa koa dia aza mbola misaraka aminay aza. Ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandrapitafy ho amin'ny manaraka indray.